Alan'ny zoma fa telo ny volana novembre taona 2020 manolotra ny araba toko klasy toko vavy ary fala mitsidika ny tokantranontsika tsirairay avy indray amin'ny ity alina ity ao anatin'izao fandaharana manokana fikarin'ny sampana fampalalam-baovao ny le JT izao anivahintsika ary amin'n'ity androany itya dia ny nasaintsika ho eto amin'n'ity plateau ity ny docteur raha samoel na brigitte filohan'ny antoko ampela manao politika ary efa ministry ny kolotsaina ihany koa tamin'ny fitondrana ery rajonarimampianina efa loha olona ihany koa izy a ary ampanajana lehibe no andraisana anao a eto amin'ny plateau tompoko miarabanao ary ny anja dia miarabany mpijery ny fahitalavitra adrimina ihany koa dia misaotra betsaka tamin'ny fanasana eny ary miazakazaka ny raharaham-pirenena ezahantsika horesana ao anatin'ny ory iray ny hevitra avy aminareo ny fahitanareo ny toetra raha politika amin'izao fotoana izao angamba tombontsika aloha amin'ny zava-nitranga tamin'n'ity androany itya raha ny kasa ny anao famorimbahoaka teny mahitsy teny a ny collectif de candidat zany hoe anao ny diabe ampilaminana tahaka ny mahazatra dia voateny an-dalana dia efa anosaka na ny mpitandro filaminana ny gendarme ny marimarina kokoa ireo a candidat tsy afaka tonga teny amin'ilay toerana izay a ny fanarahana fa ahionana amin'ny vahoaka ny zavanisy a dia ny vahoaka indray no avy any mahitsy a no niazakazaka namonjy ireo candidat teny amin'ilay a toerana nankana zandary azy ireo androany te an-tany ako docteur samoel brigitte hoe ahoana ny fahitanao ny raharaha pirenena mandeha indray zany zao ny sakatsakana amin'ny hetsika ara-politika indrindraindrindra ny hetsika ataon'ireo candidat anaky folo ka zay ngeny no ataonay ombienyombieny e itsika n'izany zao a dia tena fa miaina tanteraka ao anatina krizy situation ana krizy a zany olona tsy mahazo miteny sakatsakana an'izany impiry moa ny mamerina ny mpanohitra impiry mamerina ny collectif de candidats ireo mba manana etaeta ilaza ny heviny hoe tapenam-bava ka nahoana ara no sakanana toy izany tsy nikorotana mihitsy ny angery ireo candidat reo hatramin'izay izay moa dia manaraka tsindraindray isan'andro ny ekipa miaraka amiko fa nahoana no sakananao ny zavatra hoteneniny a marina daholy zany hoe tsy zakanao ve zany ny mieno ny fanakianana ny zavatra hotenenin'ireo candidat amina tany demokratika ne amina repoblika toy izao ne mananjoa iteniny mananjoa iteniny heviny amin'ny fitondrana ny vahoaka e ary misy ministra teo aloha mihitsy ary ny tatatatan'izay hoe zo anareo midiny eny an-dalambe zo anareo miteny zavatra tsy mety e ka zay nataoko hoe mampalahely ny zavatra amin'iseho satria sakanina toy izany ary ny zavatra voamariko a rehefa ivelan'ny Antananarivo satria izay zao nakany Meritsiatosika dia navelan'ny mpitandro filaminana tsara soma tsara za dia tsy aritro mihitsy ny tsy nisaotra an'ireo zandary misaotra betsaka fa navelanareo zay fa rehefa eto amin'ny faripiadidiana Antananarivo zany no le tompona ndraikitretra zany manana kakay manokana amin'ny vahoaka malagasy manana etaeta iteny tokony mba mieritreritra ihany izy hoe nahoana reny no tsy avelanao miteny any aminao fahefanandroany tapenanao vavy ireo olonreo nefa zoany zany hoe hitsahana any ambany faladia ny zo amin'ny malagasy zo fototra zany milaza ny heviny zany za zany dia miteny foana hoe fa situation de crise tsika amin'izany sy zavatra amin'iseho zany zay no mampatonga aminay hoe mbola tsy lasa io fifidianana io tsaroko ihany ko ianao a isan'ny mpikambana teo anivon'ny vondrina panorama ary ianareo tamin'izany fotoana izany a meloa lavitra n'izao fotoana hiatretsika fifidianana izao ianareo dia efa niresaka an'ilay hoe diovy aloha ny tokontany a ary tsaroko fa ianareo mihitsy ara noatra ny voany izay fomba fiteny izay hoe diovy ny tokontany inona ny tena tsy maintsy hanadiovana n'ilay tokontany marina mihitsy ny teninao ary ny anja efa rotona mahery zay a zahay tao amin'ny panorama no ny aviany izay fitenenan'izay hoe diovy ny tokontany eto moa dia mahatsiaro manokana ny tompoko la
sénateur Rakotofaza Olivier, c'est anisan'ny tena anisan'ny psikopontrako nametraka izany fitenenana izany a sy nanakevitra izay tao amin'ny panorama hoe tsy lasa aloha ny fifidianana amin'izao fotoana izao naninona ny tamin'izany fotoana izany izay dia efa niteny hoe tsy lasa ny fifidianana satria nahatsapa vao manomboka any manao ny liste elektoralina dia efa tsapanay hoe be dia be ny tsy fatomombanana nataon'ny seni dia hoe tsy mety io iverina indray ve ny taloha satria efa ela dia ela dia ela ny anantsika foana teto Madagasikara dia izahay ara efa nanao tolotra code elektoralina hoe ataovy code elektoralina unique tokana izany ao anatin'io daholo vao faritra o mikasika ny fifidianana rehetra ny tatim-pifidianana izay tsy tokony ovaova arak'izay tiana sy arak'izay mapety ny vola ilaina ny fifidianana lalàna ny fifidianana rehetra dia code code izany izy a ao avokoa mikafika ny fifidianana hoe ndao mba iovana fara mbola isisika itsika tamin'izany dia efa hitanay ny tsy fetezana ho a nataon'ny seni hatramin'ny teny mihitsy izay tamin'izany hoe ohatra mpiavana daholo ny ao amin'ny seni ny any amin'ny sefipoky tany manao an'ny recensement ny électeur a misy alainy misy tsy alainy hatramin'izany izay nefa ny teny dia hoe diovy aloha ny tokontany ary marina mihitsy ny teninao avao amin'ny panorama groupe panorama io fitenenana io ny anga voalohany efa roa taona mahery izay tamin'izany fotoana izany ihany koa nareo ny sisika mafy ny hoe nanao proposition angano maromarina kokoa nisan'ireny apogeni sa génie moa filaza azy ireny sa inona moa ilay nataonareo resaka teteza mita izay tateoriana kokoa izay tateoriana kokoa za koa izany dia mpikambanao amin'ny apogeni Alliance de préfiguration pour l'organisation de gouvernement d'entente nationale intermédiaire hein, pour les institutions et les élections stables hein, sécurisées. Là, va pas moule izan fa n'tenatik izan ya diwe fananga na uvaula na zokrizo dia fananga na gouvernementa tsimtanil. Ar na na ufane nliwe tsimtanil an diwe zepichambano natni gouvernement izan ya tsimazumlatsaka ufdin. Tsy mitanila ary nanaovana azy hoe entente tsy voatery le ohatra ny taloha hoe tsy maintsy avany amin'ny lafy valin'ny nosy tsy maintsy iarahany be somaro fa hoe reto ifanarahana par entente izany hoe mifanaraka hoe reto olona reto tsy milatsaka izy manana ny traikefa